Allô Big. Allô. Anao ma tsy antsika andeha? Aiza manao io? Za io andeha amy dentiste baka, ke misy raha ilaiko. Ino raha ilainao any? Za mila carnet avokoa 600 000 andeha agnapiagnako nify. Anao misy chance, za mibaby. Normal, tsy raha zaka ian'olo lehilahy manam-bola io fa anao. Tanterako zay sitraponao. Voilà! Aza digna koa iPhone 13 Pro Max tsy haiko namenao za igny. Tegny tsy taonako e. Aza la. Tianao ambarako amin'olo jiaby zay secret-nareo roe ndraiky Sandra igny. Azafady. Ke envoyeko baka raha zegny. Ombiagna anao mandefa izy? Agny hariva agny. Ok, hariva agny edy e. Akory ke, tsy resy fô anao igny. Ka tsy resy fa tsy avade. Ehe, mba vaovao ka zegny. Ke zay fô antony navian'ny adinareo nalaza be tamin'ny Facebook tao igny. Natoky tegna loatra zake. Sérieux, ke karakôry ma vadinao ao? Luxe karaha limousine. Azovy marigny anarany? Adino ny anarany. Azla, anaran'ny vadinao fa adignanao. Tompon-tragno artiste rasa. Hay, izy io ma anaran'ny vadinao ny tompon-tranonareo samy karapanondrona zao. Azala, anao nge resin'i Bertrand eh. I Bertrand zagny tsy madignidigny eh. Tssss, ke anao mandeha dentiste miaraka aminakahy sa karakory? Za mila rendez-vous. Ataontsika amin'ny lapan'ny tanàna eo zala. Za fa miambigny eh. Ok, za ndraiky midi mety mbola tsy afaka eh. Na tsy afaka anao midi tsy magnino eh. Ok. Fônenja. Ah, za tsy crédit eh. Za tsy hiala. Azala, anao ty koa tsy sérieux. Tsy ambarako anao ny any tany misy dentiste zegny. Asambaranao tsy magnino eh. Ino moa problème? Na eh mbola mbola vato ato. Azala, ino ma idiran'ny vadinao amin'ny nifinao marary? Za mandefitry satria za mankafy eh. Ah, raha tsy dikan'izay fa tsy hampandeha anao zala. Bolongo manao. Mampalahelo anakay.